Vatsimpana entin'ny Pasteur Ratrianarivo Rabarijaona. Aoka hiara-mivavaka isika tompoko. Andriamanitro Rainay, Rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tomponay Ianao, faly ny fonay raha tafahaona aminao amin'ity maraina ity. Rehefa nandalo ny aloky ny fahafatesana ka natsangana indray toy ny tsy manan-tsiny amin'ity maraina ity. Mankalaza Anao izay mitsako Anao, manome voninahitra Anao, ilay Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka, Andriamanitry ny andriamanitra rehetra, tsara sady mpanao ny tsara, fiandohana ary fiafarana, Tompon'izao rehetra izao ary mihazona azy. Ankehitriny izay dia mangataka Aminao indrindra, mamindrà fo aminay ka mamelà ny helokay, eny manadiova ny amin'ny ranao sarobidy, fa izany Tompo no antoka fa efa nomenao tokoa izahay ny famindram-ponao, famelan-keloka avy Aminao. Ankehitriny Jesosy dia mangataka ilay Fananao Masina mba hiasa aty anatinay, mpitari-dalana, mpanazava, ilay Fananao Masina izay natolotrao fahizay ho an'ireo mpaminany, mpisorona, mpanjaka, ary koa ireo mpitarika an'i Israely, ary atolotrao ny nofo rehetra amin'izao andro farany izao. Midina Fanahy Masinao hiasa aty anatinay, hanazava ny Teny, hampahery anay, ary koa hitantana anay mba hanenitra ny fahasoavanao. Mangataka sy miangavy Anao araka ny habe famindramponao Tompo o. Izany Fanahinao Masina izany homba anay isan'andro sy mandrakizay ary Ianao Tompo Jesosy no homba anay eo ambany elatra ny fahasoavanao. Dera, laza, saotra ho Anao Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina hatramin'ny taona taloha indrindra fa omena kosa ny fiadanana manambiampy. Aleloia! Amen! Mbola ho amintsika mandrakariva ny fahasoavan'i Jesosy, ny fitiavan'Andriamanitra Ray ary ny fampiraisana avy amin'ny Fanahy Masina. Amen! Am-pifaliana mbola ahafahana miarahaba antsika tratra izao androny izao, anona koa ny fiadanan'ny Tompo Jesosy mandritra ity taona 2023 diavintsika dia itoeran'ny famindram-pon'Andriamanitra amintsika. Toy izao ny hafatry ny lanitra nomen'ny Tompo antsika, Manolora tena ho an'i Jesosy mba hiady ara-panahy. Ny fibebahana tokoa sy ny fampiasana ny ran'i Jesosy noho ny anarany no mahavonjy sy mahafaka antsika isan'andro. Ny vavaka fanoloran-tena mantsy dia ialovan'ny vavaka famantorana ny asan'ny devoly mba hanadiovana ny tena, izay mamela ny vavaka ho rojo mba hahery sy hahomby kokoa isika. Izao no ambaran'i Jesosy Kristy ilay velona masina manan-kery avy any Nazareta, Izao no ataovy rehefa hivavaka ianao, Tompo ô, miala sy mibebaka amin'ny fahotan'ny fiavonavonana, ny fiheveran-tena ho zavatra, ny lainga, ny fikomiana, ny lonilony, ny fo lentika, ny fitsarana, ny fanamelohana, ny fanesoana, ny tsy fahampian'ny fangorahana, ny fahasosorana, ny fialonana, ho afaka koa aho Tompo amin'ny fahotan'ny fieremana, ny fitsiriritana, ny tsy fankatoavana, ny ditra, ny fahalemena amin'ny finoana, ny tsy faharetana, ny hakamoana, ny tsirambina, ny fanimbazimbana, ny fitseran-tena, ny tsy fankasitrahana, ny fiheveran-tena, ny fitiavan-tena, ny fanaranam-po amin'ny tena sy ny fahatedan-kanina, ny lainga ary ny fihatsaram-belatsihy. Tompo ô, mangataka famelan-keloka aminao aho noho ny tsy fankasitrahako ny fitahiana rehetra nomenao ahy, fa indro apetrako aminao ny diako sy izay rehetra omenao ahy isan'andro. Mamelà ahy noho ny fitarainako lava, ny fahatezerana, ny fahaketrahana, ny famoizam-po, ny tsy fahampian'ny finoako, ny fisalasalako, ny tsy finoako, ary ihany koa miala sy mibebaka amin'ny otan'ny fijangajangana ny fahalotoana aho. Eny Tompo o, manenina noho izany rehetra izany aho, ary ankehitriny mibebaka eo tongotrao. Fantatro Tompo o, fa Ianao no Andriamanitra marina sy tsara ary masina. Ampio aho hanafaka ny tenako amin'ny famatorana rehetra amin'izao tontolo izao ary ihany koa ny herin'ny ratsy rehetra. Jesosy Tompo ô tsara Ianao, mamindra fo Ianao, mahatoky ary marina. Mino an'i Jesosy avy any Nazareta ô, Ianao ilay antsoina hoe Yahoshuah fa manam-pahefana Ianao amin'ny nofo rehetra ary ao anatin'izany aho. Tompo ô, mamelà ny heloko satria nanafintohina Anao aho ary ihany koa ny namako. Omeo hery aho tsy hanota intsony, indrindra fa amin'ny miafina ato am-poko. Tompo ô, ambarao amiko ireo ota tsy mbola fantatro, eny mifona indray aho. Ry Jesosy avy any Nazareta ô, manolotra ny fanahiko aho, manenina sy mibebaka aminao, ary mitalaho amin'ny fahamarinanao sy ny famindram-ponao. Mamelà ny heloko, avereno sy arovy izay tianao atao amiko. Efa nononao Jehovah ô ny irin'ny mpandefitra, mampiomana ny fony ianao sady mampihaino ny sofinao. Mifikitra amin'ny fampanantenanao izahay hoe sambatra ny madio am-po fa izy no hitan'Andriamanitra, fa ianao dia honina ao am-ponay. Fantatro fa tsy misy na inona na inona azoko atao mba hamendrika ahy ny amin'ny fitiavanao tsy misy fepetra. Eny Tompo ô, dia nihaino ny feonao sarobidy aho, hahita ny tavanao, ry ilay malalako. Fa tsy misy ezaka ataonay, na asa tsara, na fifadian-kanina, na ady amin'izay zavatra rehetra tanterahinay aho, fa Ianao no efa nandresy ho anay. Ny famindram-ponao ihany no itokiako, fa araka ny hitanao dia malemy am-po aho ka mila Anao, toy ny dieravavy very fofon'aina. Mitady rano velona ny fanahiko Andriamanitro ô, miangavy ny famindram-ponao Tompo ô, mba tsidiho. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy avy any Nazareta, Andriamanitro, Tompoko sy Mpamonjy ahy, no anasorako ny loza, ny fahavaloko rehetra, ary izaho dia mamatotra ny demonia rehetra izay manatona ahy, miaraka amin'ny fiadiany, ny zava-maizina isan-karazany, ny mpanao ratsy, ny fijangajangana. Fa amin'ny anaranao masina Jesosy avy any Nazareta, Ianao izay manana anarana ambony anarana rehetra, fa Ianao no Zanak'Alay tokana naterak'Andriamanitra, Ianao no Alfa sy Omega, Tompon'ny tompo, Mpanjakan'ny mpanjaka. Eny, amin'ny anaranao masina, ry Jesosy Tompo, fa indro tokoa, novakiana hatrany amin'ny lohany ny demonia rehetra izay naniraka hamely ahy sy hampigadra ahy, fa mandidy azy ireo hiverina any amin'ny lavaka tsy hita nonoa izay niaviany, ary rarako tsy hitondra fanamafisana sy hanisy ratsy ahy intsony sy ny olona rehetra akaiky ahy na izay fantatro fa mila fanafahana ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Amin'ny fahefana ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta no andravako ny fitaovana ara-panahy rehetra ratsy, sahan'ny angovo, rindrina, lamba, fefy, sy ny sisa natao hampisaraka, hanasaraka ary hanidy ahy sy hanakana sy ny Tompo sy ny fifandraisako Aminy. Ny fifandraisako amin'ny vady, amin'ny zanaka, eny amin'ireo manodidina ahy dia tsy hanan-kery intsony izany herin'ny fisarahana izany fa ny ran'i Kristy Jesosy kosa dia rano sarobidiny no indro mitoetra ao anatiko sy manodidina ahy. Noho ny amin'ny ranao sarobidy Jesosy ô, dia manafoana ny zavatra rehetra aho izay rehetra avy amin'ny ratsy, ny hery avy amin'ny maizina, izay akora manimba ny sofina, ary dia hampidirina mifanohitra amin'ny sitrapoko na inona na inona eny amin'ny rivotra, tahaka ny onja elektromagnetika mampidi-doza sy ny radioactivité rehetra manimba izay alefan'ny demonia, dia indro ravana amin'ny ran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Fa amin'ny anaranao Jesosy Kristy avy any Nazareta sy ny ranao soa, dia indro manao foana ny zavatra rehetra ny ozona ary koa izay fiarovana mafy na manda izay mihetsiketsika sy miparitaka hamely ny mpanomponao tsirairay avy izay rehetra akaiky ahy na mila famonjena sy fanafahana. Eny tokoa, amin'ny alalan'ny rano sarobidinao Jesosy Kristy avy any Nazareta, amin'ny anaranao masina Tsitoha, dia indro tsy miandany amin'ny fiantraikan'ny harpe. sy ny fiantraikan'ny CERN rehetra izay alefan'ny ratsy amin'ny fomba moderina rehetra izay mielezana ny zanak'Andriamanitra fa indro ny tana-maherina kosa no momba anay a dia ny rano sarobidy Tompo a no handrava ny fitaovam-piadiana rehetra na inona na inona ampiasain'ny fahavalo hanohitra ahy. Jehovah Tompo ô, vonjeo amin'ny famelezan'ny ratsy fanahy aho. Tapaho ny famatoran'ny ratsy fanahy, ary hamafiso ny tontolon'ny fiarovan'ny anjely izay manodidina ahy, dia izaho sy ny ankohonako, ary izay rehetra akaiky ahy. Indro, izay rehetra mila fanafahana sy famonjena, ary izay ahy, na iza ary na aiza na aiza koa no alehako. Misaotra Jesosy. Fa amin'ny anaranao Jesosy Kristy velona avy any Nazareta, Andriamanitro sy Tompoko sy Mpanavotra no indro handravana ny herin'ny fahavalo rehetra sy ny gadra ny demony izay mamely sy manodidina ahy sy ny olona mila vonjy rehetra sy mila fanafahana. Toheriko sy roahako any amin'ny farihy mirehitra afo ny asan'ny maizina miaraka amin'ny fiadiany, zava-maizina isan-karazany, ny mpanao ratsy sy ny fijangajangana ary ny fahaverezana. Fa mianara anao Jesosy Kristy avy any Nazareta, izay manana anarana ambony ny anarana rehetra, satria Ianao no Mpamorona izao rehetra izao sy ny lanitra ary ny tany, ary Ianao no Andriamanitra Tsitoha, amin'ny anaranao masina Jesosy avy any Nazareta no indro hamonjena aho ny mpanomponao tsirairay avy. Misaotra Tompo noho izany rehetra izany, fa ny ranao sarobidy ihany no indro manafaka anay amin'ny herin'ny maizina sy ny akora manimba sofina natsofoka tsy amin'ny fahalalako sy mifanohitra amin'ny sitrapoko na inon'inona onja elektromagnetika rehetra mampidi-doza manafaka ny mpanomponao ianao amin'ny ranao sarobidy Jesosy. Manafoana ny zavatra rehetra ary ihany koa ny ozona noho ny asan'ny ranao Jesosy ho fiarovana mafy sy manda ho anahy izany ranao izany any am-pitsoro mandrakizay. Fa indro, manohitra ny fitaovam-piadiana rehetra izay alefan'ny ratsy ianao Tompo. Rano sarobidy Jesosy, n'inona karazany, na ara-panahy, na ara-nofo, na koa ara-tsaina. Fa indro, vonjeo aho amin'ny famelezan'ny ratsy fanahy. Tapaho ny famatoran'ny ratsy fanahy Tompo ô, ary hamafiso ny tontolon'ny fiarovanao, dia izahay mpanomponao. Fa Andriamanitra tsara Ianao, ary mpanao tsara. Menoa Tompo ô, fa mitaraina mafy aho, ary mamindrafo amiko kavalio aho. Fa hoy Ianao, Tadiavinareo ny tavako, dia ho navalin'ny foko hoe, Eny, ny tavanao no tadiaviko, Jehovah Tompo ô. Aza manafina ny tavanao amiko, ary aza mandroaka ny mpanomponao an-katezerana, fa efa famonjena ahy Ianao. Aza manary na mahafoy ahy Ianao, ry Andriamanitry ny famonjena ahy ô. Fa indro ny ray aman-dreniko aza efa nahafoy ahy, fa Jehovah kosa no nandray ahy. Ampianaro lalanao aho, Tompo ô, ary tariho amin'ny lalanao marina noho ny fahavaloko. Aza manolotra ahy ho amin'ny sitrapon'ny mpampahory ahy, fa vavolombelona mandainga sy izay mifofofo loza no mitsangana hiampanga ahy. Ary raha izay re aho no tsy nanantena hahita ny fahasoavan'i Jehovah amin'ny tanin'ny velona? Miandrasa an'i Jehovah ianao, matokia, ary aoka hery ny fonao, eny, miandrasa an'i Jehovah ianao. Misaotra Tompo. Dera laza haja saotra ho an'Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina. Fa aminay kosa ny herim-panahy, herim-po, herim-batana, herin-tsaina avy aminao ry Jesosy Kristy ilay velona masina manan-kery avy any Nazareta, Tompon'ny Tompo sy Mpanjakan'ny Mpanjaka. Koa mitahy antsika anie ny Tompo dia hiaro antsika, mampamirapiratra ny tavany amintsika ny Tompo dia miandra fo amintsika, manandratra ny tavany amintsika ny Tompo manome antsika ny fiadanany. Mandehana fifalian'ny Tompontsika Tsy miova Jesosy omaly sy anio mandrakizay ary dia soniavintsika izany amin'ny ran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta, ilay Tompon'ny Tompo sy Mpanjakan'ny Mpanjaka. Aleloia!